Brazil dia ampitapitao ampitapitao fandaharany radio Madagasikara arahanao eto amin'ny télévision malagasy iarahana amin'ireo solotena isam-paritra ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny fiainan'ny mponina andavanandro kopakopatanana no entiko hiarabanantsika isa-tokantrano mpian'ny radio Madagasikara sy mpijery ny fahitalavim-pirenena amin'izao alatsinainy 8 marsa taona 2024 izao. Arak'izao ahitanao azy izao dia Odila Lalao Rakotomanga no eto amin'ny fanolorana ary miaraka amiko eto koa ireo namana vehivavy avy eo amin'ny télévision malagasy ahitana namana isany Julie Flavienne, Stéphanie Rakoto ary Obrazana Jatovo. Maro moa zay ny eto amin'ny studio hotron'ireo lela technicienne ny eo amin'ny télévision malagasy ahitana namana isany Naina Rakotondrafara, Isa Mahavory, Rive Brice, Saya Ranoasy, teo ihany koa namana Eric Nerniaina ary ny eto amin'ny radio Madagasikara dia tanany namana isany Lova Tolotra Andriamanana, Franklin Ramomontso, Joar Setra Randria Tsarafara, Élisée Christian, Jean Johnny Randriamanantena ary ny namana Florent Jonga. Faly miarabantsika vehivavy rehetra tratry ny andron'ny 8 marsa androany. Manakoako erantany ity andron'ny 8 marsa ity ary manamarika izany koa isika eto Madagasikara. Efa narahantsika teo miaraka teto amin'ny radio Madagasikara sy ny télévision malagasy ny lahateny nataon'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina entina hanamariana an'ity andron'ny 8 marsa androany ity. Araky ny efa fantatsika dia any Antsiranana ny fankalazana nasionaly vehivavy mizaka tena sy miaron-doha ao anatin'ny tontolo iainana mirindra ho fampandrosoana lovain-jafy. Izay no lohahevitra entina hanamariana izany ary mankalaza izany ihany koa ny faritra rehetra eto Madagasikara. Any Antsiranana ny ivon'ny fankalazana araky ny fanambara teo izay atrehan'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina miaraka amin'izany koa ireo ministra vehivavy ao anatin'ny gouvernemanta sy ny vadin'ireo ministra ao anatin'ny gouvernemanta. Hetsika maro samihafa no entina ankalazana izany ary ny masoandro mody no mampalahelo amin'ity androany ity. Efa vombonina daholo moa zany ireo namana any amin'ny faritra hiditra eto satria araky ny fanambara teo dia mankalaza an'izany koa ny faritra rehetra eto Madagasikara. Ny namana any Ambatobonia manahoana ny fankalazana hetsika entina hanamariana an'izay andron'ny 8 marsa zay. Saoly Fanja Ambatobonia ampitapitao. Miaraba ny mpiara-miasa rehetra ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny ampitapitao ny radio RNM sy ny TVM ary vehivavy mankalaza ny andron'ny 8 marsa. Fankalazana izany andro 8 marsa zany dia nisy ny hetsika nataon'ny fikambanana vehivavy 8 marsa nanomboka BUTM tato amin'ny district ny Ambatoboina izay misy ny lohahevitra vehivavy mizaka tena sy miaron-doha ao anatin'ny tontolo iainana mirindra ho amin'ny fampandrosoana lovain-jafy. Ny tetra fampitanana ny Ambatoboina moa dia nisy ny filaharam-be mamakivaky ny tanàna aina avy aty amin'ny radio RNM TVM ny hodidina ny tanàna ary ny farana any amin'ny stade Razafisalama. Taorin'izay dia nisy ny mitabe nataon'ireo fikambanam-behivavy ireo tamin'ilay hira Jerusalema ary kabary nataon'ny présidentiny 8 marsa madame Maximine. Misy ihany koa ny fizarana mari-pakasitrahana ho an'ireo vehivavy na vita be ary fametrahana samboady any madame Maximine présidentiny KBUTM izay lasa 3e adjointe be ny tanàna commune Ambatoboina. Ary nofaranana tamin'ny fiarahana miala etaeta ny ariva kosa dia misy ny kilalao vakodrazana ataon'ireo fikambanam-behivavy tsirairay. Fa ho an'ireo commune 112 zandry kosa dia tsy nisy ny filarana ho fiarovana ny amena amin'ny aretim-mandoza Covid-19 fa fambolekazo tany amin'ny commune ny Tsaramaroso nataon'ireo solitenam-behivavy amin'ny maraina io. Ny commune Madivalo, Stampiky, Andramofasika, Ankijabe ary Ankirihitra dia nisy ny fananganan-tsaina tamin'ny 7 maraina teo ary fangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana. Nisy ihany koa ny kabary nataon'ny présidentiny 8 marsa ary nofaranana tamin'ny fialana etaeta sy alipandizana.
zay no azo ambara avy ty Ambatobe Saoly fandrasaka vony ho an'ny mpitapitondra radio sy ny télévision malagasy. Ao Ambatobe raisinao eo amin'ny FM 7.0 MHz RNM Ambatobe Ankasitrahana ny namana Saoly Fanja napitan'izay vaovao tsara fantatra avy any Ambatobe izay hiazo any mampikony isika inona indray ny hetsika ho fanamariana ny Valimars any aminareo any Eric Debes aorianan'izay dia manana vaovao mahakasika ny fahasalamana ihany koa moa ny namana Eric Debes apitapitao avy hatrany avy. Kena odilanao voaray tokoa ny antenda avy amin'ny distrikty ny mampikony faritra Sofia manoloana ny fetena ny andron'ny Valimars io dia hitatitra momba ny fahasalamana aloha tsika vao iroso amin'izay resaka fanamarena ny Valimars izay. Teo anatrehany ilay tranga mampalahelo mampiayay ihany koa nafatesana ilay pasteur iray ny herinandro lasa teo iny dia nisy ireo enina ny anadamianaka izay nifanososo tamin'ity pasteur ndao sy ny fahafatesana ity. Natao fitiliana ka nakarina taty Antananarivo amin'ny Institut Pasteur izany fitiliana izany. Ny valy moa izany ny omaly atoandro izany fitiliana izany ka ny valin'ny fitiliana avy any amin'ny Institut Pasteur dia 5 amin'ireo enina natao fitiliana no mitondra an'izany fimokaretina coronavirus izany. Tsara omarina nefa namana Odile raha nambara ny docteur médecin inspecteur salama arabatana tsara izy 5 ny anadamianaka ireto. Na dia izany nefa dia tsy maintsy atao ny fitsaboana sahaza azy ireo ihany. Manoloana izao toezava-misy aty toerana izao moa dia voatery nasahaza teraka ny etsika fanamariana ny sika manam-behivavy izany andro ny Valimars ho any ato amin'ny distrikta ny Mampikony. Namoaka noty ny fanandrika amin'izany moa ny lehibe ny distrikta eto atoerana niarahana tamin'ireo membre ny ONC élargi eto amin'ny distrikta ny Mampikony fa ny kivorivory na ny famorovoriana vahoaka dia mitsahatra avokoa ateto. Ny fanaovana ny arovava arorona tsy maintsy ho an'ny rehetra. Ny fiangonana kosa tsy natsahatra ikatona fa ny fanajana ny elanelana ray metatra tsy maintsy ajaina miampy ireo geste barrière rehetra idina amin'izany mety fiaraky ny valanaretina coronavirus izany ato anatin'ny distriktany Mampikony. Zay ny mahakasika ny namako Odile. Zay mbava kosa mahakasika ny pejy ny fifandrifahalemana azo lazaina fa marisarisa ihany ny fifandrifahalemana aty amin'ny faritry ny Mampikony. Saika andrenesana ombivery fanafianjolahy tsy tapaka indrindra fa ho an'ny commune ambanivohitra Malekala sy ny Mampikony faharoa. Eo anatean'izany moa dia nidina teny antoerana ny solombavambaoaka ny Madagasikara voafidy aty atoerana ny farany herinandro teo tao amin'ny commune ambanivohitra ny Malekala ity. Nanaitaitra ireo praidina sady niarany fandinika tamin'ireo mpitandro filaminana ihany koa amin'ny tokony hanamafisana ny paikady edina amin'ny asanjolahy sy ny fifandrifahalemana mahazobahana aty atoerana izao. Ny mba fitaraina n'ireo zandary kosa tamin'izao fandalovana ny solombavambaoaka tany atoerana izao dia ny tsy fahampiny ny fitaovana eo am-pelatanana sy ny tsy fahampiny ny olona ihany koa ho an'izany faritsy Malekala izany nefa azo lazaina fa mitadasika ny ity commune ny Malekala ity. Nampanantena arak'izany ny député tany atoerana fa hitondra avo ny fitarainana sy ny tatitra avo tamin'ireto mpitandro filaminana. Zay na zambara vita amin'ny distriktany Mampikony na dia tsy misy ara ny etsika Valimars dia azo lazaina fa somebiseby ihany ny olona ao amin'ny bazary be ny Mampikony mitady izay mety ho atao sakafo amin'ity androany ity. Erika Daibes mitara-miasa rehetra ho an'ny fandarana ty tapitao ny radio sy ny télévision malagasy averiko amin'ny namana Odile Laonosy ny antenne. Radio Madagascar au Mampikony FM 101.2 MHz RFM radio feo Mampikony. Dia isorana betsaka ny namana Eric Daibes avy any Mampikony satria dia tavaverina soamatsara eto anosy ny antenne ho any akora isika satria dia misy lozam-pifamoivoizana any akora any Odon Rabety Zaraina manahoana mikasika an'ity lozam-pifamoivoizana ity akora apitapitao. Ya, makikita namana Odile manga fa bunutin dia meraban juga periksa maniran Nusa natasa iti ando ni Valimars iti. Yesentan dan dia niaran tu atau ni Fukan Martu. Mina si distrik ni kura ada uti tambana bebas. Abana bulsas kan ni komina Rantara Barata reba hamuz ni fudian tapi meren butin distrik ni kura sa di Mars ala sateu. Simis ni ana na pui pa ifatan pulro narata tamnisan.
raisiny fanjakana tanàna koa ny fisabona azy ireo fa tonga namangitry nantahery ary nanolotra solondranom-boankazo ho azy ireo atao misy ACD fora ny fanolotana ny governoran'ny fahafiorongely any matoa mamy ande fitofaina hantany aina mamy ty ireo mpitondra taty ny toerana tsy misy akena intsony ny ain'izy ireo amin'izao fotoana izao ka namonjy ny fidiny avokoa ireo rehetra rehefa nahazo ny fisabona tandrify azy akoatra andreo nisy ny fahatapahana izay tsy mba sy mbola arahamaso akaiky ny fahasalamany volaza moa fa ny faharatsiany lalana ny ampiny firosahan'ireo sakorana no nahatonga izao loza izao enana maiakora odora be sezaraina hoaika pitapao ny radio sy ny televiziona malagasy Ampitapitao rehefa avy any akora isika dia hiazo any belo androy indray a andao fataritsika indray hoe manaona kosa indray a ny etsika fanamariana ny valomarsa Elio Fidelis belo androy apitapitao mbola tsy tafiditra moa zany a ny namana any belo androy a mbola hiditra ihany namana fa mandra-piandritsika ny namana sasany dia ny vehivavy eto amin'ny radio Madagasikara koa dia manao etsika amin'ity toloandro ity a entina hanamariana an'izany valomarsa izany a misy ny fiarahana rehefa avy eo a ary rehefa heno manitra be aty amin'ny studio aty ny pizza zay karakarain'ireo vehivavy rehetra eto amin'ny radio Madagasikara zay tarihan'ny talehan'ny radio Madagasikara livan'andrasana ary efa nambarany namana joakisetra moa dia efa ao zany namana avy an'ny belo androy eo a manahoana ny akon'ny valomarsa fanamariana etsika zay ho tanterahana amin'ity androany ity Elio Fidelis apitapitao misaotra betsaka antsika mpiara-miasa avy ananosy nanolotra ny antenne aty amin'ny districtny belo androy ary mbola fary miarahaba anareo vehivavy valomarsa tsy akanavaka ihany koa izahay avy aty amin'ny ekipany délégation ny serasera sy ny kolotsaina avy aty amin'ny districtny belo androy mandray anjara tanteraka amin'ny fankalazana ny andro vehivavy valomarsa raika amin'ny roapolo sy arivo ireo fikambana vehivavy rehetra misy aty amin'ny districtny belo androy amin'ity anio ity izay ahitana solosera fikambana vehivavy isany toy ny avy ao amin'ny santé ny fivaza na koa ny fikambana amin'ny vadiny gendaro ny CRS na koa ny katolika relais service sy ny fikambana vehivavy maro samy hafa mahavitaka tanteraka ireo fikambana vehivavy amin'izao fankalazana ny andron'izy ireo izao satria dia nahitana vehivavy eo amin'ny 200 mahery no tonga nanatrika izao fambolekazo izao izay nanomboka tamin'ny 9 ora maraina teo zanakazo 300 fototra nono volena izay ahitana zanakazo akao chapin fantiolotra akasia ny CRS kosa no vinahitana sy angadinanana nanolotra ireo zanakazo no volena ireo anio an'ny tantolakandro kosa dia isy ny lalao ara-panatanjahantena iarana amin'ireo vehivavy valomarsa eto anivon'ny districtny belo androy tamin'izao fankalazana ny andron'ny vehivavy valomarsa izao dia nanolotra lelavola 3 hetsy ariary ny adiny be ny tanànany belo atao rano voankazo ho an'ireo vehivavy valomarsa ary raha hetsy ariary kosa avy amin'ny ramatoa vadiny lehibe ny distrika izay no maresaka azo ampitaina avy aty amin'ny districtny belo androy Elio Fidelis ho an'ny fandarany apitapitao ny RNM sy ny televiziona malagasy Ampitapitao fa efa vombonao ihany koa namana Zozima ny manakarany a inona ndray koa no azo ambarana namana Zozima amin'ity etsika fanamariana ny andro raisam-pirenena ho an'ny vehivavy ity a manahoana ny mahakasika an'izay any manakarany Zozima apitapitao ya misatranao Odile Lalonde me ny fitenenana eto Manakara miarabanao ihany koa tratin'ity raisam-pirenena ho an'ny vehivavy miarahaba ny vehivavy rehetra tratra izany andro izany raha ho an'ny Manakara manokana dia efa nanomboka ny faharoa ny volana marsa lasa teo ny fanamarena nisy ny etsika fanohanana ara-pitaovana sy ny fanohanana ihany koa eo amin'ny ara-tsaina ho an'ireo vehivavy fonja ny fanohanana ara-pitaovana ho an'ireo vehivavy tera-bao ny etsika fanentanana ho an'ireo vehivavy izay mpianatra eny amin'ny lycée nataony fikambanam-behivavy izay tarihan'ny vadiny solombavam-bahoaka ny Manakara eto izay nanatanterana izany etsika izany
Akoatran'io ny asabotsy telo de nisy ny fambolekazo izay natao ho an'ireo vehivavy izay anjatony nanatanteraka izany fambolekazo ho fanamarena ny daty ny valomarsa izany. Zanaka akasia miisa 203 fototra, ny ravitsara miisa hatrany amin'ny 2,000 fototra io voavoly izy ireo atao amin'ny fokotanin'ny Ambarilava ao anatin'ny commune ny Ambila district ny Manakara. Atao anaty velaran-tany mirefy 3 hektara no nambolena izany zanakazo izany izay nitolofony izy ireo fa mahavita zavatra amin'ny vehivavy ary afaka mitondra anjara biriky ho an'ny firenena. Raha ny androany aloha dia hetsika manokana ho an'ireo fikambanam-behivavy isaky ny sampandram-panjakana ho an'ireo sehatra tsy miankina ho an'ny fikambanana ihany koa no atao ao anatin'izany fanamarena izany izay marina fa tsy misy ny filaharana na ny karnavala izay rahantsika malala fa noho ny amena ara-pahasalamana eto amin'ny firenena. Izay raha bangona ny fanamarena ao anatin'izao andrasam-pirenena ho an'ny vehivavy eto Manakara izao. Zosi Marzafy Mahery avy eto Manakara ho an'ny ampitapitaon'ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Manakara FM 99.2 MHz. Radio Fangsafa dia ankasitrahantsika ny namana Zosima Razafy Mahery napita an'izay vaovao avy any Manakara izay hiazo any Bekily indray isika namana Jona Fanomezatsoa efa vombonao ihany koa araka ny nambarany namana Joarsetra. Inona kosa indray ny entinana mariana ny Valmarsa any Bekily any apita-pitao. Faly miazabanao namana Lalao Dila Rakotomanga asiany vehivavy rehetra manirana Madagasikara tratran'ity andro maniran-tany natokana ho an'ny vehivavy ity ho an'ny distrikany Bekily Andohy manokana dia fambolekazo atao anatin'ny commune Ambonivohitra Bekily Andohy aloana marian'ireo vehivavy sy ny fikambanam-behivavy ity andro maniran-tany natokana ho an'ny vehivavy ity ary dia zanakazo toy ny flamboyant ny arkasia ary ny kinina no amboleny izy ireo atao anatin'ny commune Ambonivohitra Bekily Andohy. Tonga maro ireo vehivavy sy ireo fikambanam-behivavy izay tariny fikambanana sy ny fikambanam-behivavy atao anatin'ny distrika dia nivatiny lehibe ny distrika ny Bekily Andohy izay azo ambara fa dia mitarika ireto fikambanam-behivavy ireto. Ankoatr'izay dia tonga soamantsara aty amin'ny distrika ny Bekily Andohy ny Caravane du Sud izay tariny général de brigade Rakotojafy Aderandaibe officier de coordination viviny CCOK atao anatin'ny faritra Andohy. Ary dia ihany koa ny mpandrindaparitra ny ONN aty amin'ny faritra Andohy Andriamatoara Andrianatovo Iva Christian ka dia sakafo toy ny vary, tsaramaso, menaka no azo ambara fa dia anjara ny distrika ny Bekily Andohy atao anatin'izao Caravane du Sud izao. Raha ny toetrandro mafana ny andro aty amin'ny distrika ny Bekily Andohy. Jona Fanomezatsoa Wazera Bekily Andohy ho any amin'ny tapitaon'ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Bekily Andohy FM 101.2 MHz. Radio feon'ny Menarandra. Dia izay ny maresaka tamin'ny Bekily tany nampitainy namana Jona Fanomezatsoa hiazo any mainty rano indray isika Fanomezatsoa Marie Robine manao ahoana kosa indray ny hetsika ho fanamariana ny andron'ny Valmarsa any aminareo any mainty rano apita-pitao. Fambolekazo no nentina nanamariana ny andro raisam-pirenena ho an'ny vehivavy androany alatsinainy fahavalon'ny volana Marsa ho an'ny teto Ambonivohitra mainty rano. Zanakazo Arivo Mahery no vita volta ao anatin'ny velaran-tany 2 hektara eo izay ahitana karazany toy ny ananambo, akasia, mahabibo, pamba. Tonga maro no vehivavy nitondra ny anjara birikiny samy nahatonga solitena na ny fikambanana na ny fitalevam-pasitra tsirairay. Nandrisy ny herinandro izay no nentina nanamarina izao fetin'ny vehivavy izao ka maro ny nentina nanamarina izany toy ny hetsika ara-panatanjahantena, gitara, sagony, lalao baolina kitra izay androany tolakandro nanao famaranana izay ao ny ekipa amin'ny faritra sy avy ao amin'ny fitantanam-bola-panjakana. Teo ihany koa ny fitsidihana
sy ny fanomezana fanampiana ireo vehivavy tirabao sy narary teny amin'ny hôpitaly ny CSPD nivavaka firaisampinoana ala fitsidira ireo vehivavy vaofonjy. Fahombiazana no hita tamin'ireo natao na maro aza nihetsika ny fanana no ny amiana ara-pahasalamana. Ny hevitra novizina mandritra ny fankalazana moa dia ny hoe vehivavy mizaka tena sy miaron-doha ao anatin'ny tontolo iainana ho an'ny fampandrosoana lovain-javy. Tonga nanotrona vehivavy tamin'izay hetsika natao rehetra moa ny vata sy mbavam-bahoaka ny distrika Maintirano, ny vata gouvernoura Melaka, ny taloha fafitry mponina, ny filoha kabiritaire ary ireo tompona ndraiky fanjakana avy ato fafitry Melaka. Jean Sébastien Jackson Robert fanomezan-tsoa Marie Robine ho anay mpitapitao radio sy ny télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Maintirano FM 7.0 MHz. Feony Melaky. Rehefa avy any Maintirano isika dia hiazo anantsalova ary ho any Mahajanga aorinan'izay Christian Rakotoniaina manahoana kosa indray ny fanamariana etsika Valomarsa any Antsalova any. Mbola tsy ao ny namana ny Antsalova araka ny nambarany Joarisetra. Asa raha efa voninao ny namako Tsalika any Mahajanga any namana Antsalova io zany tafiditra efa tafiditra indray zany namana avy any Antsalova Cristiano Rakotoniaina apitapitao avy hatrany. Ya, misaotra reo anosy ao nambenentena ho fanamarina ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy Vanomasa androan'ny latsinainy. Fambolekazy moa ny entiny hanamarin'ireo fikambanam-behivavy maro teto amin'ny renivohitry ny distrikina Antsalova zany andro izany io maraina io. Tamin'ny ora maraina no ny fampitaona ny fikambanam-behivavy ireo miazo ny toerana voatokana anaovana fambolekazo eny Betaboara telo kilometatra miala ny renivohitra ny distrika. Zanakazo akasiama manodidina ny arivo ny voavon'izy ireo tamin'izany. Tonga nanotrona ireo fikambanam-behivavy tamin'izao fambolekazo izao nisy mbaombaoka Madagasikara voafidy taty amin'ny distrika Antsalova sy ny avy amin'ny komina. Vehivavy manodidina 900 moa ny tonga nanatanteraka izany. Zay ny makasika an'iny fa eo amin'ny lafiny sosialy izay ihany tapaka ny lalam-pirenena fahavalo mampitohy ny distrika Antsalova amin'ny renivohitry ny faritsy Melaky Maintirano ao amin'ny PK 24 agnelangela ny komina Betangatanga sy komina ny Ankisatry distrika Maintirano. Io ny voka-dratsy navelan'ny fandalovan'ilay toetrandro ratsy taty amin'ny faritsy Melaky. Niotsaka ny bizo izany miteraka fahatapahan'ny lalana. Hatreto dia transport de mano ahafahan'ny mpandeha mifamezivezy amin'izany lalana izany. Tamin'ity fotoam-pavaritra tina dia ratsy tanteraka lalam-pirenena fahavalo A iny. Roa ka hatramin'ny 3 andro ny akany fiara 4x4 tsy mataho-dalana izany lalana izany. Raika tamin'ny 2 herinandro kosa ho an'ny camion pitatra. Tafakatra 4 alina ariary ny saran-dalana, lalana 200 kilometatra monja. Ny volan'ny janoary lasa teo no nisy camion pitatra niditra taty amin'ny renivohitry ny distrika Antsalova farany noho ny faratsiany lalana. Miseda fahisarana araka izany ireo mpivarotra mamatsy entana ilain'ny fiainam-ponina andavanandro aty an-toerana. Miakatra araka izany ny vidin-javatra. Nampiena ny fampandehanana ny jiro ihany koa ny jisma noho ny faratsiany lalana sy tsy fisian'ny camion pitatra miditra amin'ny renivohitry ny distrika Antsalova io. Amin'ny 1 atoandro vao mandeha ny jiro ny jirama ary miato amin'ny 12 alina. Manampitrotraka efa faratsiany lalana ny fandalovan'ilay andro ratsy taty amin'ny faritsy Melaky. Mitombo araka izany ny fahasaranan'ny mpandeha sy mitatitra mampiasa ny lalam-pirenena fahavalo A iny. Koa miantso ary manao antsoavo mitompona andraikitra manandrify izany vahoaka toerana hijerena vahaolana haingana mahakasika izao fahatapahan-dalana izao. Izay no azonay pitaina avy aty amin'ny renivohitry ny distrika Antsalova anatin'izao fandarana amin'ny pitapitao izao. Tsara ny andro aty toerana, mibalika Ngabe Masoandro manao fiainany andavanandro ny mponina. Cristiano Rakotoniaina Antsalova ho an'ny pitapitao Radio Madagasikara sy ny télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Antsalova FM 99.2 MHz. Radio Akon'Ibemara. Inoko fa tsy ho latsa-danja ny fanamariana ny Valomarsa tany Antsalova ny any Mahajanga any namana Tsalika efa vonimboninao ve namana Tsalika namana Joarisetra. Inona ny etsika ho fanamariana ny andro Valomarsa ny Mahajanga any Tsalika apitapitao.
Assalamu alaikum namako dillalalao tratiny Valmarsy anao. Tiadino Varseta Christian Elise Johnny arak'izany moa dia miaraba sy mirary soa anareo mpisasy na manangy na ampela na femme vehivavy rehetra tsy ankanavaka manerana an'izao tontolo zao satria radio Madagasikara moa misandahaka toujours et partout ny kabeo time majanga ivondronandreo fikavanam-behivavy aty antoerana niarandrota nanao fambolekazo io marainao zany hoe fambolekazo fihinam-boa ao amin'ny Sainte Famille Antany Masada zay nitondrany izy ireo zanakazo folofolo isanisany dia nahatratra arivo maromaro zany ny zanakazo voavolo fihinam-boa zany toraka zany koa ny vehivavy ny mineraly maro voasity anatin'ny faritany Mahajanga ao amin'ny distrikany Besalampy faritra Melaky namboly azo isan-karazany izy ireo sy fihinam-boa totaly arivo volana androany alatsinainy Valmarsa notarindra matoa Rambesy na Bepana filohan'izy ireo izay anadahiny ben'ny tanàna Amperinasa maire ville izay manampy sy manotrona azy ireo moa ankoatran'izay dia ampandenesiny ianao raha matoa tantely ihary nivo na tantely afantarany maro azy mipitandraka vato amin'ny distrikina ny lava faritra Sovia dia anatin'ny varitany Mahajanga fa namboho zoky vavinao raha arinivo berety any Ivandry Antananarivo ny alakamisy 4 marsa teo ary efa nasitrika ny alahady 7 marsa moa 2024 ao Ivandry ny nofo mangatsiaka iangaviana izay mahafantatra azy mba ampandre azy an'izao filazana manjo izao ary mba miantsoa fa tsy fantatry ny fianakavianao ny vaovao momba anao hoy ny fianakavianao any Maintirano sy ao Antananarivo telefônina 032 50 415 42 na 034 84 179 39 ary maneho fiaraha-miory amin'izy ireo ny fianakaviany radio Madagasikara sy TVM ray minitra sy 7 seconda Odile Lalalao Joarseta Christian Elise Johnny miaraka mitsaliky ho anampitapitaony radio Madagasikara sy télévision malagasy Radio Madagascar ao Mahajanga FM 99.2 MHz feony boeny ambarikoanao valy barikany boeny nany namana tsalika napitan'izay vaovao avy any Mahajanga izay azo any Sainte Marie indray sika Totojafy Bosco efa vonimboninao inona indray ny etsika entina namariany any Valmarsa any Sainte Marie any Totojafy Bosco anangevatra any antenne Koni pianni radio Madagasikara sy ny télévision malagasy indrindra miarabany koa mba ny manana ny fiarodalana ataony namana tsalika tsiro ny vehivavy rehetrarehetra manerana nosy indrindra ny andremba volanitra ao agnatin'ny fikambana ny serasera sy ny kolotsaina zay tarindra moto ministra raha ny Valmarsa ty Sainte Marie moa dia tsy mitovy ny fanao isan-taona zany fankalazana izany endrika hafa no isehon'izany fankalazana zany ny eto Sainte Marie anatin'ireo fototany satria anatin'ny amin'ny anara-pahasalamana dia ny fanana ny fanaovana ny fankalazana tsy misy kabary tsy misy filaharana fa asa sosialy no natao manerana ny fokotany tamin'ny maraina teo hitanay ny vaty maramila izay nanao azakazaka madinidinika nanodidina ny tanàna ny afarany ny fanaovana fambolena voninkazo ao amin'ny toby miaramila 302 eto Sainte Marie hitanay avokoa ireo vehivavy sasantsasany ao amin'ny fokotany zay nanao lalao baolina kitra nanao fanatanjahantena ny marena miaraka amin'ireo ekipa zay manerana ny fokotany ihany koa ny fanaovana asa sosialy amin'izao vanim-potoana zay iresahana izao dia anatin'ny fanadiovana ny tsena eto Bazarikely ireo fikambanana anatin'izay tsena izay manadio ny toerana fiasany moa izy mazava ho azy ny fokotany maro ato anatin'ny préfecturan'ny Sainte Marie dia misy etsika ara-sosialy daholo ny fanadiovana hôpitaly ny fanadiovana EPP ary amin'izao vanim-potoana resahana izao koa na zao ny andro taribiny any amin'ny fokotany Ambodifra zay mbola manatokeraka ny asany amin'izany fanadiovana izany raha amin'ny ankapobeny zany ny eto Sainte Marie dia asa sosialy no nanamariana ny Valmarsa tamin'ity taona ity fa misy kosa ny fanifasy solon-tena ho any amin'ny Valmarsa régional zay natao any Vavatena sady moa raha teo teto Sainte Marie ny fanalahita nyzany Valmarsa izany nanatitra izany moa resolon-tena maromaro maly toetrandro dia tsara miandro raha ny eto Sainte Marie somary mafimafy ny fofony-rivotra amin'izao antoandro izao manohy ny andavanandro ny fiainan'ny mponiny tsy dia ahitana
olana tsy dia ahitana ninina fa manony andavanandro ny fiainany tahaka ny andavanandro na amin'izao valomarsa izao. Tangamany azo tena namana odila rao avy aty Sainte Marie io averinay ny antena ho an'ny mpitapon radio sy ny télévision na malagasy. Radio Madagascar au Sainte Marie FM 99.2 Radio Tsaravoha. Dia izay fidiran'ny namana Totozafy Bosco avy any Sainte Marie izay ihany koa no mamarana ny fampitana mivantana ny apitapitao izao atoandro izao fa misy vaovao lehibe misongadina aty amin'ny ranomasimbe any Andianina ankoatra ny fanamariana ny andro maneran-tany andro ny vehivavy atsy amin'ny nosy Maorisy dia fantatra izao fa dia mirongatra ny valanaretina coronavirus atsy amin'ny nosy Maorisy ary dia tsy mianatra ny mpianatra manomboka androany hatrany amin'ny kilasy karabola ka hatrany amin'ny fampianarana ambaratonga ambony any amin'ny université ny fampianarana teknika rehetra mitrahatra avokoa ny fampianarana any amin'ny nosy Maorisy manomboka androany aharitra teloana izany fitsarana izany ary mandra-pahatonga ny fepetra vaovao mbola misy moa zany ny adihevitra ny antoerana na iverina eo amin'ny fiboahana indray ny any amin'ny nosy Maorisy na tsy vaovao lehibe misongadina aty amin'ny ranomasimbe Indianina izany fa iverina eo amin'ny akony fanamariana ny andron'ny 20 mars tsika ny andro androany dia araka nambara teo dia misy ireo hetsika izay tanterahana eto amin'ny radio Madagasikara efa mihetsiketsika daholo ireo vehivavy rehetrarehetra eto amin'ny radio Madagasikara anamarika an'ity andron'ny 20 mars ity misy moa zany ny hoe fanamboarana pizza dia asaina ihany koa zany namana Julie Flavienne, Stéphanie Rakoto, Obrazana Jatovo izay miasa amin'izao fotoana izao mba hiakatra aty ambony rihana aty amin'ny radio Madagasikara rihana faharoa aty mba hiaraka hihinana pizza daholo tsika rehefa avy eo fa dia izay moa zany nentsika namarihana ny andro 20 mars tsy hoe izy telom-birahavavy ihany fa izay rehetra vehivavy ao amin'ny télévision malagasy ao ny eto amin'ny radio Madagasikara dia hihinana pizza daholo tsika rehefa avy eo ohatran'ireo lehilahy izay miasa amin'ity androany ity isaorana betsaka ny ekipa rehetra natotosan'ity fandaharana pitapitao ity singanina amin'izany namana Saoly Fanja avy any Amboadibeny sy ny fanomezan-tsoa Marie Robine avy any Maintirano satria izy vavy ireo moa zany ny vehivavy niasa androany tato anatin'ity fandaharana pitapitao ity fa dia isaorana betsaka ihany koa zany ny ekipa lehilahy rehetra izay napita amin'ny vaovao niasa tamin'ity androny 20 mars ity isaorana ny ekipa amin'ny télévision malagasy ireo lehilahy zany izay nanotrona ny vehivavy rehetra tamin'ity androany ity nahitana ny Naina Rakotondrafara, Isa Mahavory, Rive Brice, Sayaranoasy, teo ihany koa Erika Herniaina, teto amin'ny radio Madagasikara nahitana namanisany Lovatolotra Andriamanana, teo ihany koa Franklin Ramamonjy Arsoa izay be da be ny haingo nataony tato amin'ny studio entina hanomezana endrika an'ity andron'ny 20 mars ity saorana betsaka ny namana Franklin Ramamonjy Arsoa, namana Ramamonjy Soa, teo ihany koa ny namana Joary Setra, Randria Tsarafara, Élisée Christian, Zanjony Randriamanantena ary ny namana Florent Jonga azadiny fandaharana vasafidy rapitso amin'ny 3:10 minitra ary ny tolakandro io ary ny famerenana dia amin'ny alakamisy amin'ny 3:10 minitra ihany dia aza misaraka amiko ao anatin'ny fandaharana vasafidy eto amin'ny radio Madagasikara tapitra teo ihany koa ny fiarahantsika Odile Lalao Rakotomanga kopakopa tanana no entiko ifanaovantsika veloma mandra-piona indray. Ampitapitao. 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 Fandaharany radio Madagasikara. Arahanao eto amin'ny télévision malagasy. Iarahana amin'ireo solitena isam-paritra. Ampitapitao. Ampitana ny zava-misy sy ny fiainan'ny mponina andavanandro.